fandravana ny gimnazy couvert ao Majanga. Taratry ny fitantanan-draharaham-pirenena. Orinasa Tiko, misy olona ambony manelitsao. Komina Manandrina, nampiakam-peo ireo mponina. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mankasitraka anao hatrany manaraka tsy tapaka ny fahita lavitry ny MBS amin'izao aliny sabotsy fa telo ny volana oktobra taona 2024 izao dia ampifaliana indray no iarabako anao ary manaraka ny fahita lavitra. Atolotra anao avy hatrany ary ny andindiny vaovao dia manoloana ny fampanantenana izay nataony filoham-pirenena ankehitriny tamin'ny vahoaka malagasy dia mivoaka amin'ny fahanginany amin'izao ny mpanao politika any Mahajanga any. Germano Menjanahary sy Tahirenena no any an-toerana mitatitra amintsika ny andindiny izay. Ny 20 septambra 2024 no nilaza ny filoham-pirenena ankehitriny fa horavana ny gimnazy couvert Mahajanga ary amboarina anara-penitra. Ery taona mahery, toy izao ny zava-misy, raha toa ka tahaka izao no hatsaran'izany teo aloha. Tsy ity ihany no fampanantenana izay nataony filoham-pirenena ho an'ny vahoaka any Mahajanga, izay fampanantenana pokaty avokoa raha ny fanazavana ireo mpanara-baovao sy mpijery ny raharaham-pirenena any an-toerana. Namboarina ekôly, natao hoe atao araka ny teny teo hoe natao zavatra jiaby hoe mandry fandriam-pahalemana. Tsisy fandriam-pahalemana zany, tsisy eto Madagasikara indrindra eto amin'ny faritry boeny. Natao zavatra hoe orinasa hoe nampanantenana ny tanora, natao hoe hofanana, nefa tsy tanteraka le fanampenany tanora jusk'izio. Nakaiza le olo mbola nataony tamiko navadikiny mbola ho formena nareo, nefa nampanantenana vahoaka tanora malagasy teto Majunga boeny zay. Faharoa natao koa le beantitra fanantenana pokaty io, natao hoe aiza nareo mpampianatra, nareo beantitra fa amena vola mikarakara dossier, hatramin'izao tsy tanteraka le zavatra zay. Na ny materiely aza na maramila na mininy tsika tsy complet materiely amin'le resaka hoe fitaovana, resaka hoe ankanjo zany, teni de combat tsy ao fa le zaza vao le mpiana le maramila vo nandalo formation nandalo sous le drapeau ndray miantoko le fitaovana anaovana sous le drapeau. Zany zava-misy eto ka zay le tena mamparary vahoaka hatramin'izao fotoana izao. Tsy vitan'izay zao tosiky fameno namena fanantenana hoe hamena volanareo isan-tragno, hamena ordi ny fokontany jusk'izao ndraiky amaray andro. Ka eto zahay hoe leo zahay momba ny iandro rajoely raha eto Majunga, leo de leo ny vahoaka malagasy feno kapoaka fa tena mpandainga ny veloranona tao de tsy ho fantatra tsika ka atamo tsy ho fantatra hoe Antananarivo mahalala an'izany zavatra reny fangalana tanin'olo reny. Eto zao zavatra misy eto aminay kolotsaina malagasy fasana ato zao vo tamin'ny herinandro fa ela zany tamin'ny tondra teto, nefa aho tsy kontena le fasina atao fagnarepako amidy amin'olo hafa. Zany zavatra aminay eto malahelo zahay ka mitanjo vonjy amin'ny président Ravalomanana amin'izao tolona zay atao zao amin'ny membre ny RMDM. Zava-dehibe ny fisian'ny mpanohitra toy ny RMDM ho hiatrany ity mpanao politika ity. Zava-dehibe satria ny RMDM tsy natao hoe toko politika anankiray fa ny association politique konony io najoro de anao anatanteraka ny fagnovana ijoro amarigna ny famarinana tokony hitondrana ny ty firenena sy ny vahoaka ato aminy. Maresy lahatra tompoko satria tena mitory fa hoe hagnarigna ary manohitra ny zavatra tsy mety nataony Raval iandro Rajoely amin'ny fanantenana poaka ato any vahoaka. Eo amin'ny vaovao ny toekarena sy ny fandrarana kosa indray ary dia ny fanjakana tokony modely indray ankehitriny no anisan'ny mitondra ohatra ratsy eo amin'ny vahoaka amin'ny tontolon'izay fandrarana izay. Betsaka mantsy amin'izao ny vaovao diso ezahana ahely mikasika ny orinasa Tiko. Miradora Benjamina sy Andry Rakotomalala no nanao ny fanadihadiana makasika izay. Efa tamin'ny taona 1987 ny orinasa Tiko no fitaratra teto amin'ny firenena. Nanasoa vahoaka na vita ny adidiny ara-panjakana ihany koa. Akory anefa ny agagana amin'izao fotoana fa misy amin'ireo olona iverina fa mahalala ny tantara no mandiso izany. Mikasika ny filazan'ny filoha teo aloha Ratsiraka hoe efatra tamin'ny andro ny Tiko no tsy nandoetra dia tena gaga ihany sy talanjona. Asa efa miantitra angamba ny Andriamatoa filoha Ratsiraka dia tsy matadidy zavatra tsony fa zao tamin'ny taona
angamba indra sisa tamtona yeye na valpul tanoani nisha la hizo ni fonsi bisha yeri anisha ni nazo ni uti tama daga skia yu vulani mene banku mundial la yetu na apansu na societe privé fati anfanza kana ran fata tikuwa nazi anisha na sufana pina tana tini grupu tiko artunga tati michi ni ani Presiden Banku Mundial la Tanzania fakta tadi tu kenyataan leul la tu katit mata kasih garis dan cintian ni izinan tiko tani sampai nama zakan di Tanzania mulai injara cira kan fulun republik demokratik yang mata kasih gar di antara ni ku yang jembat tu racira kau yang jembat tu fulun racira kau sosiete anak raci manduieta vede anda uci dien Presiden Banku Mundial andaran sil plus misi izin antara ni ku nozai sakti yang fulun republik Tanzania ar Tanzania ar anci dicufna nade dewe Saiki anu tadi awal nfanza kana malagasi, huaksioner atau nanti tikus tamzan, fan Banku Mundial nanti nanti, zaini kaskeni tamni tamen tona iye nafar putanwani. Mario retet kete tom firenena, nunueta na ansuran putakani urnasa tiko, na izanias tukun utsunan tantar. Nifirna tiom fitunanan raya nawan rimatura ciraka, tewan tati am tona 1997 a 2001. Nananganan grup tiko ni makrona kurunranu yu hari ni tukana ni ziwa rastisu aku ni oktober rasi ruarifu na ruarifu cara letate fani vis premisita no tamzani zani enrakista ni pijesi ni tukarena andri matua piro rationar velu mbule veli zi ni nutukana ni tau kasosite tina lueta ve andri matura chira katini vis premisita no tamzani mandem tukanazi ba amantantina yane ako Baka kayaan yang fenambaran utang zanwe, iya non fulun republik etamzan de, la zaino cuma luyet le sosiete kan iya fati, ni vice premier cah sarze di budget, di ekonomi anau, nu mandem tu kanan le sosiete cuma luyet ayu, de ina zan di titi non zan, iya mi titi ina non zan iya zanwe, iya sosiete mana win zan kay, iya no kuni zan tu pernah dekatau natin tau. Fayom ni zay vavao ni rarampire ni zay atranyar deja ni vwarafti ni lalampanu jenan. Detani demokratika lui Madagasikar sengen mifanu itam zayanef ni zavamseu ankeichini ranifieski ni ptunja nudzeren. Mamali zay indrinja itifana deadina natoni numenan riamanamsat si andri rakutuma lalamtikiti. Ututu inatatera kanfaalala anamane wevt. Pufun zan nazwan pegi jaga filmana tu. Zay votaz na ampunza manditini yefatambifu pulvulan. Fane unkefta tau amtamba suta sira-sira nefano nyantuna nisamburana ny pirija. Nitaky fatatra ny fisiny demokrasia ny mpitondra ankehitriny. Mampanontany tena ny maro ankehitriny anefany hoe fanagadrana avy hatrany ve nosetriny ho an'ireo olona izay maneho ny heviny amin'ny tsy fihetezana izay misy atao amin'ny firenena. Izany marina ve ny atao hoe demokrasia? Tao amintsika izany nolazaina fa hoe malalaka ny fane unkefta. Nefany ny ary ambadikaria. Cimiat-cimiat fani kubaya kilkian, lazain ofa malala kan fani kifta ni fadi tapi nambah fani ulare, zauci inwe beri jarirve afakan witu ina ni fiandri ana pirene na ana filamina na natin fanta kana malagas fadi mkata ifatambi ifapul vula na angamba mba na ina tsunara politike si fani kifta na town ni andri matu beri jar, amksane lula isas fuci lula fasi proporsional amliza watani cara na nasfa risaka fana kata Karena politik ya sih fana pin nambah, fana nanti sekunderin. Itu mungkin kau lah sa atau kultur zaman politik yang valfati. Dewi sistem tu fiftam naya na pandaratnya rakatam naya dia nafana sujaya takkan umanzuan yang dimatu markar valmana niwa takkan manzuan yang dimatu ambular zona si ramatu kulit kulitin rasa mamun si pandaranya rakatam pun dah tahu lu karai fana wanzan zan dia tahu itu sih fana pandu sunavan ni fazama mete kafuna we rata pandu firenina luat ikikuar ya ikikuar cakasendavan rafteng kute bila manotan tandalan. Eo amin'ny vavoany sosialy kosa indray ary dia nitrangana savorovoro tao amin'ny komina Manandrina Omaly mikasika indrindra moa ny fahasahiranana lalina mianjady amin'ny mponina tany an-toerana no antony izay savorovoro izay mamitana amintsika ny andindininy izay ary Njavandrimahefa sy Andry Rakotomalala. Karten, uzanakia lafa nipunna omniko minna manandina kehitriny. Hatramizay, nisihan'ny amena ara-pahasalamana izay tokoa mantsy, dia mbola tsy nisy na dia varaikam-poaka aza avy amin'ny fanjakana ho azy ireo. Sahirana tanteraka izay ho ireo mponina.
Antsoa varaka izany no ataon'izy ireo amin'ny fanjakana. Izay tompo dia eto amin'ny kominina Manandriny. Izay fa tonga eto a, hitako vatsitsindro a, sy tosika famena satria izay mbola tsy nanefa an'izany, tsy nahazo an'izany na kely ary a, dia mangataka izay izay tompoko mba hanefanao an'izany aminay. Nareo mpitondrakanao ambony, mpitondra fanjakanao ambony ao, manomboka aminao a, dia ny nareo mpitondra fanjakana rehetra fanesareo dia mba mangava aminareo izay, mba jereo izay tompoko, tsy mivahokana Antananarivo ireny akory a. Na ny manodidina anazy ireo no fidanao raha tonga teo amin'io plasy ianao a, fa zay rehetra rehetra vahoaka malagasy tompoko no fidanao ka mba jereo. Sanatria vavako ry tsy hoe anongana fanjakana tsika fa loha zay zavatra tokony mbo masoa ary mietahetan'le vahoaka dia tena mangetaheta mahitsiny izay vahoaka indrindra fa zay atao hoe beatitra dia tena mangetaheta mahitsiny amin'ny atao hoe mbo tsofisiana mba salan'izany. Ny manodidina rehetrarehetra to ohatra mbo mafy daholy angefa le avaratra any dia ohatrany maivamaivana ohatrany tsita dia tena tsita zay mbo tenanina ka nietaetanay dia mbo ampitovio ny tadiny tokoanga fa tena mahantro zay asaradinona no vizana amin'ny fitebitebena hoe mbo anaina hoe indra fa zay atitra zao dia afa tena mahandrindrindra anaty amin'ny tsifiny tao anatin'ny confinement iny dia be dehibe mihitsy ny olona saherina viry asa na ny mpianatra raha amin'izao hoe ampidinina ianatra any ampianarana tsy betsaka ny ray aman-dreny tsy atafilotra ny zanany satria tsy ampiny eo ampelatanana fa tsy hoe ny Antananarivo ihany ny vahoaka malagasy fa zay koa vahoaka malagasy hitapitahany zay fa mba miavy ny anjaranay reo be dehibe ny olona marefo reo mangataka izay fa tokony mba hisitraka an'izay koa izay fa tsy hoe ny olona manodidina anao Antananarivo ihany akory nomena fa mba jerevo koa Manandriana izay ambanivohitra izay zao a le alaina ny mpanasalamba tsisy alaina daholo rehetrarehetra io tsy misy fa somary iverena antsika kely atao anatin'ity vava manaraka ity kosa ny lafiny ara-toekarena dia sehatra iray anisany tavalasaka lalana andrehitra ireny amianam-pahasalamana ireny ny sehatra tsy miankina fa indrindra ny fampiroboroboana ny indostria malagasy. Manoloana izany dia manana ny fomba fijeriny momba izay indrindra ny sendika izay miaro ny zo ny mpiasan-javandrimaheva sy andry Rakotomalalatrano no nanao ny fanadiadiana. Misy eo amin'ny andro maro ankehitriny ny fanaovan'ny fanjakana tsinotsinona ny mpiasa malagasy. Nandritra izay ame anara-pahasalamana izay tsy mba nisy ny tosika manokana avy amin'ny fanjakana ho an'ireo mpiasa marobe very asa. Toa fampidirana trosa ho azy ireo indray aza no nataon'ny fanjakana. Izao indray ity miroso amin'ny fanakatonana ireo orinasa malagasy ny fitondrana. Raha ho an'ny randrana sendikaly dia tsy tokony hafangaro amin'ny lonolony politika ny ho avy ny mpiasa sy ny toekaren'i Madagasikara. Satria misy ny resaka hoe fanakatonana ny orinasa izay tsy miditra amin'izay olan'ny mpampiasa ny anjara mpampiasa ny fanjakana no miregle zay problema ny any anazy izay fa ny anay dia hoe ny orinasa anankiray izay mamelona mpiasa dia tokony a satria hiasa izany la mpiasa. Raha ohatra la tompon'ny orinasa no hoe anao fanambarana hoe tsy afaka mampiodina ny asan'ny orinasa intsony izay zavatra afa fa raha mbola afaka manodina la orinasa dia tokony hosokafana hiasa foana zany la orinasa iny satria matsika fa anjara ny hoany zay olana anazy sy ny tompony any a regleny manokana any zany a ataon'ny fandamina any zareo fa kosa tokony tsy atao inona filazana zany hoe tokony tsy atao ahoana zany hoe ampijaliana zany la mpiasa. Araka ny tatitra nomeny ity sendikany mpiasa ity hatrany efa raha etsy mahery ireo mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina ankehitriny no tsy tafaverina amin'ny asa ny araka ny tokony ho izy intsony. Andrasan'izy ireo araka izany ny vahaolana maharitra avy amin'ny fanjakana. Io ne tsy ny mpiasa le mandray mbolana isam-bolana ihany no tena vomafy a amin'ny fisehoan-javatra hoe fikatonana orinasa na hoe tsy fiodinan'ny orinasa fa ny vahoaka manodidina ao anatin'izay satria ny mpiasa anankiray a manambady aman-janaka izy manambady aman-janaka manaka fianakaviany reny fianakaviany ireny lasa vahoaka dia be lasa me mitombo zany a ny zavatra ilainy izay zavatra ilainy izay a rehefa mitombo a dia izay ny tena hahafahana mampandroso a ny firenena satria mampiditra hetra ireny mampitombo ny vokatra vola ompanjakana be dabe mihitra fa rehefa tsy misy nefa izay a dia mifona tsikelikely mifona tsikelikely a dia mijaly ny mpiasa mijaly ny ekonomia eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao. Ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity kosa indray no tondrako aminao ny vaovao mahakasika ny tontolo iainana satria dia nanomboka tamin'ny fotoanany fanjanahantany mandraikandroany dia tsy mbola fongatra teto Madagasikara mihitsy aloha ny doro tanety. Misy tsara nefa ny teknisiana malagasy manana hevitra entina hamongorana izany. Nanao fanadiadiana teny ambo manarina teny ary Miraha Dora Benjamina sy Andry Rakotomalala. Mirongatra izay tsy izy ny doro tanety amin'izao fotoana. Maro ny hevi-diso mahatonga ny olona anao izany. Nanomboka tamin'ny taona 5 sy 8 arivo
dia nisy paikady manokana nentina amingorana izany. Fomba tsotra no narosony teknisianina. Maninona ny afo no misy satria raha tsika izany amin'ny teny frantsay dia hoe fa maninona no misy feu satria misy combustible dia misy ny combustion. Ka maninona raha io combustible io no esorina. Dia ny hevitro izany tamin'izay hoe maninona raha tapahana. Za tsy manao hoe esorina tsy ongotana fa tapahana. Tapahana ilay bozaka dia iny bozaka ny tapahana iny alaina kosa nefa dia anaovana zavatra hafa. Be dia be ny azo atao avy amin'izay. Tsy teny fotsiny aho ohatra hoe resaka fanaovana compost na anaovana zezika ho an'ny fambolena. Azo atao izany. Azo ampiasaina koa io bozaka io anaovana alokaloka na atao hoe tafo na amin'ireny fambolena isan-karazany ireny. Sady voaro ilay azo amin'ny afo satria ilay bozaka tapaka no azo karakaraina tsara satria malalaka ny karakarana azy. Dia atao miaraka izy izany dia izay no eritreretiko. Eritreretiko izay hoe tokony ray amin'ireo alaolana amin'ity resaka dorotanety ity. Ny raha nahita ny fikorotanany toetr'andro teto amin'ny firenena ny taona 1950 rakotra izy nan'Antananarivo. Ny taona 1950 tamin'ny fitondrana Ravalomanana dia efa nandroso ity hevitra ity ny teknisianina saingy tsy nentin'ny farana ny dorotanety manakandroany. Inona no antony? Ahoana ny ampisy foana ilay resorsa ilain'ny taranaka rahatra izay? Inona ny dikan'izay? Fitiavana. Fitiavanao ny ho avy rehetra, fitiavanao ny taranakao, fitiavanao ny manodidina anao, fa indrindra indrindra fitiavana an'Andriamanitra izay nanome anao io zavatra tsara io. Nomen'Andriamanitra zavatra tsara ny antsika fa tsika ny manimba azy satria raha mijery baiboly nareo dia mahita hoe ary hitany fa tsara izany. Dia nisy hariva ozy, dia nisy maraina, fa tsara foana zavatra nataon'Andriamanitra. Eo amin'ny vavaon'ny mety ho tetry ny andro kosa indray ary dia raha nambara ny mpamatatra ny mety ho tetry ny andro dia hiditra ao anatin'ny vanimpotoanany fahavaratra isika eto Madagasikara manomboka izao irotsaka tsikelikely araka izany orana atoato. Nanao izay fanadiadiana izay Nambiny Tsovelo Sitraka sy Mathieu Prince. Vokatry ny rivotra mafana aty amin'ny Canal de Mozambique sy ny dorotanety ary ny doroala matetim-pitranga taty amin'ny kontinantan'ny Afrika dia ho mafy ny orambaratra amin'ity taona 2020 ity. Ho antsika eto Madagasikara manomboka androany izay orambaratra izay ho an'ireo faritra rehetra manerana ny nosy ankoatry ny faritra andrefana raha ny vaovao avy amin'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Mety arahina havandry izany manomboka rahampitso alahady ka itoy hatramin'ny alatsinainy 15 oktobra izao indrindra ho an'ny eto afovoantany sy ny any amin'ny faritra Moromani, Iorombe ary Matsiatra ambony. Mbola ambony dia ambony ny maripana araka ny loharanom-baovao hatrany satria dia mahatratra hatramin'ny 8.3 sy 7.3 degré Celsius ny any amin'ny faritry Melaky sy ny faritry Iboeny ary ny faritry Menabe. Manodidina ny 10 hatramin'ny 30 degré Celsius kosa izany ho an'ny eto afovoantany sy ny manodidina. Rehefa manomboka toy izao ny orana, hoy ny teo anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro dia hidina tsikelikely ny maripana, hidina hiaraka amin'izay koa mazava ho azy ny hafanambe ny ainan'ny mponina na ny teto Antananarivo izany na tany amin'ireo faritra hafa. Io hafanambe io mantsy no miteraka ny orambaratra ity farany izay somary asika eny an-dranomasina ka mila mitandrina ireo mpanjony sy mpiandrika rehetra indrindra manomboka ty amin'ny morotsiraky Tampolo hatrany Vohipeno. Raha tsy ahivina dia tsy mbola ao anatin'ny fahavaratra isika amin'izao fotoana izao fa mbola ao anatin'ny lohataona tanteraka araka ny voalazan'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro androany. Noho izany tsy hahatondra drano akory ny orambaratra na dia somary ho mafy aza hoy hatrany izy ireo. Fa lafy mavava tanteraka kosa indray ary dia tsena misy firaisanaina sy mampisy firaisanaina. Lohatenina boky izy io, lohateny faefatra amin'ny boky izay navoaka ny feo anivon'ny fiarahamonina kristianina na ihany koa ny AFK izany. Androany izay boky izay no navoakan'izy ireo. Ho arahantsika tao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary izany ho tanteriny Nambiny Tsovelo Sitraka sy Mathieu Prince. Mila petraka sy volenany amin'ny olom-pirenena tsirairay avy ny toetsaina miabo,
mampafantatra ny tenan'ny tsirairay fa miavaka izy ary tokana raha ny votoatin'ny boky andian'ny fahaefatra natontany teo anivon'ny antso fiarahamonina kristianina na ny AFK. Miaingany amin'ny fahatsapany tsirairay fa ilaina ary manandanja izy hoy ny mpanoratra ny fandrosoan'ny firenena malagasy. Ilaina ihany koa ny fampiavanana ho an'ny rehetra raha tiana handroso ny firenena hoy izy. Tsy tokony onona fotsiny amin'ny hoe samy manany ankolafiny na ny antoko misy azy ny eto amin'ny firenena. Takiana amin'ny fanjakana arak'izany ny fanamorana ny fifandraisan'ny governemanta amin'ireo sampandrara rehetra hatrany amin'ny fokontany raha nambaran'ny Riki Andriamparany tompony andraikitra eo anivon'ny antso fiarahamonina kristianina. Fa malagasy rehavako naiza naiza manerana ny tino sy ity dia iaina ao anatin'izany hoe fiarahamonina tsy mifanambaka, tsy mifampitsetsitra, fa mifanometanana, mifamelona, mifampivelatra, fanohana naiza naiza lehanao manerana ny tino sy toy izany nany anatin'ny fonin'ny olona. Karaha zany ny olona zany ny projet de société ho an'ny Madagasikara nge zany ko maninona tsy zany nao petraka ary ti tseny ty mifanitsy amin'izany. Ka zay zany ao anatin'le boky faharoa de hoe mandeha paralela zany oka ietsika milaza ho spesialista amin'ny resaka tontolo tsy hita maso, tsy ampiororolona lavy eo, mionnareo de mifampiresaka nareo fa malagasy eryhavana te iaina ao anatin'izany tontolo miavana zany izy. Araka ny lohateny boky de tsena tsy mifandray amin'ny tolotra sy ny tinady akory no voarakitra ilay lohateny hoe tsena misy firaisanaina sy mampisy firaisanaina fa fiarahamonina ifandraisan'ny olona tsirairay samy manana mampiavaka azy na eo amin'ny sainy zany na eo amin'ny talenta na eo amin'ny lafiny ara-panahy. Fa andeha ho an'ny Toamasina kosa isika amin'ity fanadihadiana manaraka ity dia manjaka be amin'izao ny fandriam-pahalemana any an-toeranany. Ny atrika fiofanana sy atrika saraka izany ireo zandary hiadina amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay. Nisy indrindra ny angom-baovao nataon'ny mpanao gazety ny MBSA avy any an-toerana tanterin'ny Asina Andriamalala sy Mathieu Prince amintsika. Atrikasa tsy latsaka ny efatra natrehan'ny zandary tao anatin'izay herinandro izay. Anisan'ny nampisongadina ity fotoana ity ny fampafantarana fa tsy voatery manafatra mpitandro filaminana avy any ivelany intsony izy ireo raha sanatria ka misy fanafihana mahery vaika amin'ny tranga any an-toerana. Andrasan'ny vahoaka araka izany ny fiatraikany raha toa ka tena ho tonga amin'ilay fitenenana hoe hiaro ny vahoaka sy ny fananany tokoa izy ireo. Tiny ampitaina zany a dia mivoatra le fomba fiasan'le olojiola reo dia tsy voatery miandry fanampiana avy any ivelany tsika raha ohatra ka misy intervention resaka acte de banditisme lehibe taotsika fa de efa namena zay ataontsika hoe technique d'interpellation professionnelle zany hoe misy hoe intervention professionnelle ary reto élément hitantsika ho faritra zany de efa manomboka manao an'le fiofanany mihitantsika tandroany zany a tsy hoe zavatra démonstration akory farendra atao hoe geste élémentaire rehefa manao interpellation a resaka manao prise misy prise d'otage de manao libération ana otage a de misy ny fiaramiasa bodyguard amin'ny resaka chien pisteur. Anisan'ny revue partany tsy dia ahitana filamina tsainam-bahoaka loatra raha ito Masina raha ny fahino matetika satria mbola mandry tsy lavoloa andro manalina trany ny fahenoana ny akom-baovao matetim-pitranga na dia fantatra aza ny fisian'ny mpitandro filaminana any an-toerana. Iny vaovao avy any Toamasina iny ihany koa no entisika mivadika ao anatin'ny vaovaony maresaka iraisam-pirenena ny fivoaran'ny toe-pahasalaman'ny filoha amerikana dia Donald Trump izay voan'ny COVID-19 no entina aminao ato anatin'ity vaovao malaza maneran-tany ity. Nisy mantsy ny vaovao ny fepetra vaovao napetraka ho fitsaboana azy. Andeha arahantsika nitatitra entiny Asina Andriamalala sy Mathieu Prince. Tao anatin'ny 24 ora nahafantarana fa mitondra ny tsimokaretina koronavirus ny filoha amerikanina sy ny vadiny dia nanapa-kevitra nampitsabo manokana ny filoha amerikanina fa ampidirina hopitaly izy androany. 74 taona izay Donald Trump ary efa hita fa somary malemilemy ny tenany raha niseho teo anatrehan'ny mpanao gazety hiazon'ny hopitaly iray ao Washington. Manomboka manavy Donald Trump hoy ny mpitsabo manokana azy ka izany no antony nanapahana hevitra ampidirana hopitaly azy. Raha tsy aivina dia voatsela akory izy no nitety faritra maro ary niatrika ady hevitra niaraka tamin'ny kandida mpifaninana aminy Joe Biden. Raha nivalin'ny fitiliana natao tamin'ny Joe Biden kosa dia voamarina fa tsy mitondra ny tsimokaretina COVID-19 ny tenany raha ny nambarany. Niasa ao Maison Blanche kosa hitsakilany dia mitohy hatrany saingy ao anatin'ny fepetra entitra amin'ny fanarana ny fepetra ara-pahasalamana.
Etsika marana ny vavao amin'izao alina izao ity vavao hafakely ity satria dia malaza maneran-tany mihitsy izy ity ary nahavariana ireo mpikirakira tambazotra sosialy ny fisiny vorona iray mahay manao feokiran'ny mpanakanto malaza maneran-tany. Andeha arantsika ny fanadihadiana entiny Asin'Andriamalala sy Mathieu Prince. Nanomboka ny volana Jolay lasa teo ary mbola mitohy amin'izao fotoana izao ny lazany ity bloky iray ity. Chico ny anarany, avy any amin'ny alarovana any Angleterrany ny fiaviany. Nalain'olo tsotra iray izy ary nompiny tao an-tranony. Raha araka ny angom-baovao dia mpakafy amin'ny Beyoncé ny tompon'ity bloky ity. Vokatry ny fiverimberena ny hira fiainany dia nanjary ain'ity bloky ity ilay hira hoe If I Were a Boy. Nanokafan'ny tompon'ny computer mihitsy Chico ahafahan'ireo mpankafy azy manaraka ny horonantsarany satria dia fantatra ihany koa fa karazana feo maro no hain'ity bloky ity. Iny bloky mahay manao feokiry iny ihany koa no entiko namarana tanteraka ny fampalalam-baovao tamin'izao alina izao. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mankasitraka ny ekipa ny MBSNQ niara-nanomana izao fampalalam-baovao izao mametraka ny veloma mandrapitafary ho amin'ny manaraka indray tompoko.